Shalom shalom rahalahy sy anabavy. Misy an'ireto ranabavintsika ireto anisan'ny ety an-toerana ao anatin'ny fahasahiranana koa ry zareo dia ao anatin'ny aretina. Dia hojerenareo avy eo koa ny na rahariva ny fanafodiny satria izy voan'ny cystite dia misy crise foana. Dia efa nentina am-bavaka ihany koa nefa izy fa isaorana ny Tompo fa ny Tompo anie mahatanteraka, ny Tompo no itokisana ihany koa. Dia nomena vary izy dia paty, sardine, dia katsaka koba katsaka ity katsaka ity mba ahafahana hoe misy hery kokoa. Dia ato ny rahavavintsika kely ato i Sonia, Sonia ihany koa. Anisan'ny tezain'ny mamany moa ny zavatra varotan'ny mamany, mivarotra cache bouche izy io e. Mivarotra cache bouche an, cache bouche kely dia resaka mivarotra anana ireny ry zareo an. Dia tena misy fotoana araka izay koa hoe misy fotoana mihinana, misy fotoana tsy mihinana dia apetraky ny Tompo raha lasa anabavy ilay izy dia. Dia Sonia kamboty izy? Kamboty tsy manana mama izay no namezivezenay azy. Ay, ok. Tsy eo dada sy neny izany, tsisy dada sy neny? Ny dada no nitsoaka, fa mama maty. Maty? Ay, izy izany rahalahy Sonia a, tezain-dry zareo izany izy fa ao anatin'izay hoe mamany maty a, dia ny dadany nitsoaka dia isaorana ny Tompo fa ny Tompo izany tsy kisendrasendra e. Dia ho ampiana kely, ho ampiana koa izy amin'ny fianarany an. Dia isaorana ny Tompo daholo izany rehetra rehetra izany, dia nomena akanjo ry zareo ihany koa tao anatin'ilay izy, ka raha misy amintsika raha lasa anabavy mbola vonona ihany koa ao anatin'izay fanampiana an-dry zareo izay dia isaorana ny Tompo ho azy ny voninahitra. Aleloia. Zareo ny atao batisa, raha lasa anabavy atao batisa, hanokana fotoantsika ho an'ireo fanahy ireo a, hanesoa ireo an'i Jesosy ireo fa tsy anay a. Amen. Izy no tompon'ireo fanahy ireo, izy no namorona an'ireo a, fa tsy anay. Ary mpanompo tsisy ilavana azy izay. Fa Yeshua no derainay. Aleloia. Firy izany? Iza avy ilay izy teo? Ray a, roa, vonona, aleloia, telo a, efatra, dimy a, enina, fito a, valo. Aleloia. Aleloia, 10 ny atao batisa, deraina ny Tompo. Wow.